Tena mahafinaritra ny fanasana nataon'i Lovito ho anay telo, Drako, Silo, Rija Ramanantoanina izay hitranga raha amin'ny lahady voalohan'ny volana desambra amin'ny 3 tolakandro ery amin'ny CCI Ivato. Ny tena mahafinaritra amin'ilay izy dia eto amin'ny répétition fotsiny dia efa ahitanay tsirony. Dia izay tsirony hitanay izay no tianay ampitaina any aminareo, nareo rehetra izay asaina sy andrasana ho tonga. Vita iny ny famerenana farany, fanamasahana, ary na izay ara samy gaga tamin'ilay hoe na dia hoe mihono eny amin'ny ara-mozika ara dia nefa tafaraka ohatr'izao izany dia variana ihany amin'ny fiangalin'ny Isilo an'ny mozika, ny zava-maneno tendreny izany, ny hiran'i Fanja, feon'i Fanja sy ny aingam-panahin'i Fanja rehefa mihira izy, ndry dia zay raha gaga, dia tianao hampitaina aminareo hoe zavatra mbola tsy nisy mihitsy sady mbola tsy fahita firy moa izany ity fiarahana ity an. Ao anatin'ilay izy misy Ataoko hoe karazan-kira ihany. Na dia iraisana ary ny gadon-kira maromaro dia mitovy. Hira no atao, milalao mozika izay rehetra rehetra amin'izay fomba fahaizanay azy dia izay rehetra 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 izay no tianay ho zaraina sy ampitaina aminareo. Manasa am-pitiavana, tena manainga am-pitiavana mihitsy sao ilaozan'ny tantara, sao dia ny tantara ny hilaza aminao zany sy hiteny aminao rehefa avy eo nisy an'izao tany sy nisy an'izao tany, dia Hatreto aloha izany hatramin'ny famerenana farany dia tena mihoatry ny eritreretina ny vokatra dia eritreretina ohatr'izay koa amin'ny alahady izany fa voalohan'ny volana desambra ao amin'ny CCI manomboka amin'ny 3 dia aza tara loatra na ny manjifa ny ambina tapakila na ny fandokavana eny amin'ny fety. Manasa ary mamerina indray fa seho tokana mampitsikitsiky ny volana desambra antsika ho avy izay tongavinareo. Mankasitraka tompoko. Mankatelina tompoko. Dia izahay telo mianadahy miezaka be mba hanome fahafaham-po anareo. Izay, inona moa no lazaiko eto izay? Tongava fotsiny e! Tongava. Raha milahady, 1 desambra, manomboka amin'ny 3, eny amin'ny CCI Ivato. Misaotra tompoko.